Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao Logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Ny shampoing vaovao Velnic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Velnic sy ny Logité. Spaghetti Primo, vita amin'ny vary mazava voafantina. Sady vaovao, tsara no tsy miray. Spaghetti Primo, manolotra anao ny Logité. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alarobia fahafito amby roapolo ny volana Jona miaraba anareo rehetra manaraka ny Logité amin'izao ora izao ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany androany. Saika mandeha tongotra ny ankamaroan'ny olona teto andrenivohitra androany namonjy birao sy toeram-pianarana tsy nisy ny asa ny ankamaroan'ny taxi be tamin'ity androany ity. Nateo aza ny filazan'ny CTU fa tsy asa izy ireo androany nisy tamin'ireo taxi be teto andrenivohitra no mbola tazana nitatitra olona tsikaritra kosa nefa fa tsy nisy takelaka famantarana zotra ny ankamaroan'ireo fiara fitateram-bahoaka ny asa ireo. Nanao fanambarana androany ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny mety ho toetry ny andro nambaran'izy ireo fa efa mivoaka ny vola anampiny ireo mpitatitra saingy tsy mahazo anjara amin'izany ireo kooperativa mikasa ny ampiakatra ny saran-dalana. Efa andalam-panamboarana ny fotodrafitrasa ahafahana mahazo herinaratra avy amin'ny rian-dranony orinasa Toji Green amin'izao fotoana izao tetika asan'ny filoham-pirenena izay hita etsy farahantsana mahitsy amokarana herinaratra izay mahatratratra ny amin'ny 20 megawatts. Olona iray no maty ary mahery ny 20 kosa ireo niditra hopitaly nandritra amin'ny fankalazana ny fetim-pirenena omaly ireo no antontanisa azo teny amin'ny hopitaly Joseph Ravoangy Andrenavalona eny Ampiflo. Nahazo alalana hiditra amin'ny sisy-dranomasiny Malta ihany ilay sambo lehibe ny fikambanam-panao Sasoa ao Allemagne Lifeline mitondra mpitsompinenana mahery ny 300. Barabanao tonga soa anatin'ny Logité amin'ity hariva ity manasa anao hijery ireny vaovao ireny hatramin'ny farany. Izay ny lohateny ao an-tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa iaraka amin'ny Francis Turbo isika misy ihany koa ny portrait ny oyanao ary ny hafakely tony mazatra atomitsika ary ny vaovao atao anatin'ny tapany voalohany. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ary dia araky ny efa hitantsika teo raha ny teto andrenivohitra manokana dia saika nandeha tongotra avokoa ny ankamaroan'ny olona namonjy ny birao sy ny toeram-piasana. Nahatsapa kosa ankilan'izany ny fiarakaretsaka fanana tombo ny korsa vitan'izy ireo raha mita amin'ny isan'andro nanana tombony kokoa ankoatra izay ireo olona izay mampiasa moto na ihany koa ireo fiara manokana tsy miasa ny ankamaroan'ny taxi be tamin'ity andro an'ity nahoana ary no ny ainan'ny mponina teto andrenivohitra an'izay tsy fisian'ny fiara fitateram-bahoaka izay. Nanginany ankamaroan'ny toeram-piantsonan'ny taxi be teto andrenivohitra androany. Tsy nandrenesana resevera miantsoantso toy ny andavanandro. Misy tamin'ireo efa zatra fiara fitateram-bahoaka arak'izany no lasa nandeha tongotra namonjy birao sy toeram-pianarana. Isan'izany ireto mpianatra ety Ankatso ireto. Zaho avy any Lasoa nandeha tongotra tany aty Ankatso miditra valo
dia nialany tamin'ny enina sasany dia tonga taty nefa amin'ny valo sasany vao tonga taty. Sandray tsy nafantatra mihitsy hoe tsisy bus fa niala tany an-trano aho zany hoe andeha anenjika aty hiditra amin'ny fito dia avy eo niandry bus teo nitente chance zany dia efa tena tsisy tsony dia nandeha tongotra amin'izay avy eo. Tsy vitsy tamin'ireo mpandeha ihany koa nefa no nandray fiarakaretsaka. Saika mitondra olona avokoa ny taxi hiteny amin'ny arabe. Nieky ny mpamily tafaresaka taminay fa nitombo ny korsa natao androany raha mitaha amin'ny mahazatra. Tsy ny hoe mahazatra zao, tsy ny hoe tapakandro maraina, tsy ny hoe mitondra eo amin'ny enina. Dia tamin'ity izao somary niakatsakatra kely, lasa folo tanoany mihitsy. Azo lazaina ho manana tombony kokoa androany ireo mampiasa kodiaran-droa. Tahak'izay ihany koa ireo manana fiara manokana. Tsy dia sahirana loatra izy ireo tamin'ny fivezivezena. Na tsisy taxi be raha afaka mandeha foana aloha zany dia tsy sady tsy ampilafilain'ny taxi be mihitsy. Tsy maintsy nalainy dadanay zao zay fa niandry taxi be zay teo dia tsy nisy dia lasa tsy maintsy nalaina tomobile. Na tsy niasa aza nefa ny ankamaroan'ny taxi be androany. Tsikaritra fa mbola nahazovana ihany ny fitohanan'ny fifamoivoizana, indrindra amin'ny toerana be olona toy ny eny Antanimena, Analakely ary Akorondrano. Fa na dia teo azy izay fiantson'ny CTU tsy asa izay androany, nisy ihany ireo taxi be izay mbola tazana nitatitra olona. Tsikaritra kosa nefa fa tsy nisy takelaka famantarana zotra ny ankamaroan'ireo fiara fitateram-bahoaka izay mbola nisafidy ny asa ireo. Antony izay fepetra izay ny fisorohana ireo mpigafigafy hoy ireo mpamily nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety ny Dreamina tamin'ity andro an'ity. 720 eo ny zotra mitatotr'olona eto Antananarivo renivohitra. Nanaraka ilay antso fitokonana tsy miasa ny ankamaroan'izy ireo androany. Saingy nisy ihany ny sasany mbola tazana nivezivezy nitondra olona. Mivoaka maraina izay ny asa ara-dalàna dia zao hitanareo zao miasa zao. Hatreto aloha nareo mbola tsy nahazo an'izay toromarika izay hoe mijanona? Hatreto aloha mbola tsy nahazo fa ny sasany aloha mijanona fa izay aloha zao mbola eto. Zotra karazany 3 izay no tazana naka sy nanala olona teto amin'ity toeram-piantsonana eto Antanimena ity. Mitovy avokoa ny paikady ampiasain'izy ireo. Tsy mametaka ilay takelaka famantarana ny zotra. Ary maninona le hoe tsy mametaka plaque? Ka le indraindray zalahy migafy amin'le mametaka plaque fa raha mametaka plaque ianao dia indraindray migafy izy hoe tokony aray grève. Tapa-kevitra anareo hoe hiasa androany? Tsy hiasa ka. Tsy hiasa fa spécial terna fotsiny dia misy amin'ireo taxi be aza minitsy mandray olona raha tsy miataka kely amin'ny toerana fiantsonana mahazatra azy ireo. Ny fanantenana amin'ny fisian'ny taxi be miasa, izay no mbola mahatonga ireto olona sasany reto mitandahatra amin'ny toeram-piantsonana ohatr'izao. Saika feno sy fanitofan'ny mpandeha arak'izany ireo fiara fitateram-bahoaka na noho ny asany androany teto an-drenivohitra. Fa manoloan'izay indrindra dia nanao fanambarana androany ny tompon'andraikitra teo amin'ny ministera ny fitaterana. Nambarany fa efa nivoaka ny vola anampina ireo mpitatitra izay mitentina 2 miliara sy 450 tapitrisa ariary nanamafy ny sekretera jeneraly eo amin'ny ministera ny fitaterana androany fa tsy mahazo anjara amin'ny vola fanampina ireo kooperativa mikasa ny ampiakatra ny sarandalana. Tsara ihany koa ny manindry fa araka ny heninareo ny ministera dia mandray vonana andray zareo ary tokony mihoana tamin'izareo androany fa zareo moa zany tsy tonga saingy na izany na tsy zany ara misy fepetra ihany koa tokony tambiny le compensation meny ministera sy ny meny fanjakana nireo le transporteur reo. Anisan'izany ohatra ny qualité de service zay andrasan'ny olona itsika rehetrarehetra mpanjifa ao anatin'ny reo le transporteur na le taxi be reo zay ho an'ny sasany tsy mipetraka izay zavatra izay.
fa maro tamin'ireo olona izay namonjy ny toeram-piasana na ny toeram-pianarana androany no tara araky ny efa hitantsika teo vokatra izay fitokoana ny fitaterana izay tsy niteraka olana firy teo amin'ny mpiasa sy ny mpampiasa aloha izay tamin'ny ankapobeny araky ny fanadihadiana natao amin'ity androany ity saingy tsara ho fantatra ihany koa fa ny zonony tsirairay rehefa misy ny fitokoana ny fitateram-bahoaka tahaka izao araky ny fanazavana izay nomen'ny mpitsara momba ny asa dia arovan'ny lalàna ireo mpiasa manatanteraka fitokonana saingy tsy voahary kosa ireo izay hiaran'izany fitokonana izany raha ho an'ny trangany seho androany izany dia azony mpampiasa atao ny mandray fepetra tamin'ireo mpiasa tsy tonga ara-potoana noho ny antso fampafantarana izay efa natao ny CTU amin'ny fitokonana ho ataon'izy ireo tsy maro na koa tsy nisy mihitsy aza ireo mpampiasa izay nandray izany fepetra izany noho ny fahasarotan'ny fiainana ankehitriny ihany koa raha ny teto amintsika manokana fanao kosa nefa ny mampandre ny mpampiasa amin'ny fahatarana mety iseo raha sendra fitokonana tahaka ireny mba isorohana ny disadisa mety hitranga eo amin'ny rotonta fa avaditsika eo ny mahakasika an'iny fa hivadika eo amin'ny vaovao hafa fa isika fotodrafitrasa izay mahakasika indrindra ny herinaratra satria dia eo an-dalam-panamboarana ny fotodrafitrasa izay ahafahana mahazo herinaratra amin'ny rian-drano ny orinasa Tozy Green. Tetika san'ny filoham-pirenena izay hita etsy farantsa na mahitsy natao amokarana herinaratra 20 megawatts izany ary afaka mamatsy jiro tokantrano maherin'ny roa etsy ihany koa ampiana ny vidin-jiro eny anivon'ny mpanjifa ihany koa nefa izany hoy ny filoham-pirenena Eradonarmampianina raha nitsidika ny fivoaran'ny asa tany an-toerana izy androany miora miarin-jatovo sy kasambola manana ihany koa dia isan'ireo mijery ny fandehan'izay asa izay. Ampiana ny vola mialina amin'ny mpanjifa eo amin'ny sehatry ny herinaratra ity tetikasa iray ity. Tetikasa famokarana herinaratra avy amin'ny rian-drano na centrale hydroélectrique hita eto farantsa na mahitsy. Amokatra herinaratra 20 megawatt izany ary afaka matsitsiro tokantrano maherin'ny roa etsy eto Antananarivo sy ny manodidina. Efa mandeha araka izany ny fanatanterahana ity fitoerana iray amokatra herinaratra ity izay iarahana amin'ny orinasa vahiny Tozy Green. Mois de janvier 2020 pour la mise en ny volana janoary taona 2024 no hanomboka hiasa ity fitoerana ity mitoy ny fanatanterahana ny asa ary tena mandroso be efa vita avokoa ny famaritana sy fandavahana ireo faritra rehetra ilaina hiroso amin'ny tena fananganana amin'izay izay zao ny tena enjehana dia ilay faritra hananganana ny tohadrano satria hitantsika fa mandeha be ny ranon'ny kopa donc on doit avancer très rapidement sur la partie prise. Mariana fa ranon'ny kopa ity entina anodinana herinaratra eto ity. Efa nojeren'ireo teknisiana araka izany ireo fomba rehetra ahafahana mamokatra herinaratra na eo aza ny vaninandro maharitra ny rano na mahabetsaka azy. On a tout prévu. Efa noeritreretina avokoa jerena ihany koa ny fanomezana rano ho an'ireo mponina manodidina rehefa tonga ny maintany pour la population polarizière. Ampiana ny vidin-jiro eny anivon'ny mpanjifa ity tetikasa ity mahery ny telonjato ihany koa ny mpiasa manodidina ny farantsana sy mahitsy nomena asa ao anatin'ny fanamby nataon'ny filoham-pirenena eo amin'ny sehatry ny angovazavozona izao fotodrafitrasa tanterahana izao raha nambara nandritra ny fitsidiana ny fandehanana asa androany. Misy ny zavatra azo apetraka vetivety tahaka ny avy amin'ny masoandro na avy amin'ny rivotra na indrindra moa avy amin'ny motera iny dia tena vetivety kely nefa lafo indrindra fa ny fametrahana ny tony fotodrafitrasa avy amin'ny rano tony dia ila fotoana. Kan tena zava-dehibe atokavako eto zany dia manara-maso ny asa hoe tena mandroso fa izy tena mandroso. Ilay ataontsika hoe économie zany hoe ny vola ho tombotsoa ho azontsika zany dia ano any amin'ny 7 lavitrisa ariary 70 milliards d'ariary isa-taona. Zany hoe eo amin'ny 23 milliards na ataoko hoe 20 millions de dollars mahery isa-taona zany. Zany ny tombotsoa zay azontsika avy amin'izy ity. Ka dia everika fa tena zava-dehibe ny hazakazahana amin'ny ohatrantony satria dia ho an'ny tombotsoan'ny vahoaka, ho an'ny tombotsoan'ny firenena, ho an'ny tombotsoan'ny toe-karena. Orinasa miisa roa no miara-misalama ny Tozy Green amin'ny fanatanterahana ireo asa rehetra. Famokarana herinaratra avy amin'ny rian-drano tahaka izao dia efa nisy tany izany vohitra ny Tsirabe izay efa vita ny febroary 24 lasa teo. Haharitra 12 volana ny fanatanterahana ny asa ary hanomboka hiasa
sy amin'ny matsy herinaratra ny mahitsy hatraty Antananarivo ity toerana ity manomboka ny taona 2024. Fa fotoana niresahan'ny filoham-pirenena ny raharaha politika ihany koa ny fitsidihana izay nataony teny an-toerana. Nanamafy ny filoham-pirenena androany fa tsy hanakana velively ny fisian'ny fifidianana amin'ity taona ity ny tenany. Efa takiany lalam-pandrenona raha teo ny anatanterana izany amin'ity taona ity. Hoy ny filoham-pirenena mikasika ny fanarenana izay takian'ireo mpanao politika hafa kosa dia nambarany fa efa nanao vaindohan-draharaha izany ny fitondram-panjakana. Ilaina tanterahina amin'ity taona ity ny fifidianana filoham-pirenena ho ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina manosika ny fitondram-panjakana tanteraka izany raha teo ny tena noho izy. Izany natao mba hahafahana manaja ny lalam-pandrenana. Dia filoham-pirenena zany dia manaja an'izay le lalam-pifidianana izay nivoaka raha teo dia tafiditra mihitsy ao anatiny tsy maintsy anaovana ny fifidianana amin'ity taona ity. Manoloana ireo antoko politika mitaky fanarenana ifotony ny firenena dia nilaza ny filoha fa efa nataon'ny fitondram-panjakana vaindohan-draharaha foana izany. Fa le fondation anisany izay ilaina dia le fondation le toetsaina indrindra eo amin'le fanaovana politika. Eo moa dia efa nivoy foto-kevitra vaovao foana hoe tsy ao anatin'ny herisetra, tsy ao anatin'ny fifampiandaniana, tsy ao anatin'ny fifampiantsiana no tokony anaovana politika fa dia izao reseho lahatra ny vahoaka mba handroso ao anatin'ny fitoniana. Ary anisan'ny antoka anankiray izay ametrahana izay fondation izay dia ny fifidianana. Ny endry zareo moa fotoana ny azo no ametrahany an'ilay izy ny dia mifoto-kevitra no ametrahako an'ilay izy ka dia ino koa fa dia isika rehetra ahita izay marimaritra iraisana foana atogavana amin'izay ireo fondation izay. Mariana fa ny antoko timina sy ny filoha teo aloha Ratsiraka Didier no isan'ny tena mitaky ny anatanterahana ny fanarenana ara-politika eto amin'ny firenena alohan'ny anatanterahana ny fifidianana. Etsy ankilan'izay ny antoko mapara kosa dia miandrandra ny isin'ny fifidianana mialohan'ny fotoana. Fanolavy ny filan-kevim-panjakana na Conseil d'État ny fitoriana izay napetraky ny solombavam-bahoaka Anitra Razafimanantsoa sy ny mpiaradia aminy manoloana ny tsy fiankatoavan'izy ireo ny fanendrena ny mpikambana tao amin'ny gouvernement Christian Tsay. Androany ny roso tamin'ny fandiniana ny raharaha ireo mpitsara ambony eo anivon'ity rafi-pitsarana ity ka taorian'ny adihevitra no nandavan'izy ireo izany fitoriana izany. Tsy mahefa hitsara ny raharaha izy ireo amin'ny maha acte de gouvernement an'ilay fanendrena izany hoe fanapa-kevitra no raisy ny fitondrana izay tsy azo toriana na iza na iza. Mitoy ihany ireo vaovao maro samihafa anisany mbola horesantsika ny akon'ny fetim-pirenena aorian'ireo dokam-barotra ireto. Mitoy ny vaovao maro samihafa atao anatin'ny tapany voalohany logité hatrany isika eo amin'ny lafiny sosialy. Mikasika indrindra ny fitokonana izay ataon'ireo sendika teo anivon'ny ministeran'ny teti-bola sy ny fitantanam-bola nambaran'izy ireo androany fa mbola mitoy hatrany ny fitokonana satria mbola tsy nisy nivaly ny fangatana nataon'ireo sendika telo ireo hoarantsika avy hatrany ny mikasika izay. Mbola mitoy ny tolona ataon'ny sendika telo izay ahitana ny Sempato, Snaim, Sasima ary Miamafy izany raha tsy mivaly ny fangatahan'izy ireo. Izy ireo dia mitaky ny filan'ny orinasa Gasnet sy Ametis izay ho azy ireo dia misakana ny asa tokony ataon'ny fahaditseranana sy ny mpiasan'ny hetra. Izy tokoa ny fiaonany andrimatoa tale teknika ny hetra tamin'ireo mpiara-miasa taminay tany Anosy zany. Dia ny zavatra no tinapaky namanay mpiara-miasa tany Anosy Elville raha tavatraka tamin'ireo staff na tale teknika izay dia ny hoe ny mpiasan'ny hetra mamory ny hetra satria izay ny voalazany lalàna ary ny orinasa Ametisy mamory ny frais de dossier izay volany. Mitaky ny fialan-dramatoa ministra ihany koa izy ireo izay voalazan'izy ireo fa vaty misakana tsy ahafahana mifampiresaka sy mitady vahaolana anisorana ireo orinasa roa ireo. Sitrahatra tsy asa aloha izy ireo mandra-pivaly ny fangatahan'izy ireo ary tsy hisy intsony ny service minimum izay nataony na dia izany aza afaka miasa hatrany ireo mpiasa izay maniry asa.
fa mahakasika indray kosa ny fankalazana ny fetim-pirenena ireo antotanisa maro samihafa no horesantsika. Olona iray no maty ary mahery ny 7 kosa ireo niditra hopitaly nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena tamin'ity taona 2024 ity. Ireo no antotanisa azo avy any anivon'ny HGRA raha noharina tamin'ny taondasa dia ny tombo ny isan'ireo olona nandalo tao amin'ny HGRA tamin'ity taona ity nahatratra 300 izany tamin'ny taondasa raha toa ka 7 izy tamin'ity taona ity 7 izao ireo tratrany lozam-piarakodia no entina teny amin'ny hopitaly ary ny ankamaroan'izy ireo dia loza nateraky ny moto avokoa. Misy saraka amin'ny 20 kosa ireo loza tsy ara-dalàna toy ny adiady sy ny gafigafy ary olona efa mamofopofona toka daholo izy ireo. Nahatratra 10 kosa ireo olona no tsy nahatsiaro tena no ny fisotroana zava-pisotro misy alkôla. Fa nisan'ny efa noresantsika ihany koa ny fankalazana ny fetim-pirenena tany amin'ny faritra atsinanan'ny nosiny. Ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina tokoa isika amin'izao fotoana izao, vanim-potoana izay fanatanterahana ny asoavan-jazalahy ilaina fitandremana amin'ny fanatanterahana ny famokarana ka dia famorana ka dia tsy tokony anantona mpitsabo na dia somary lafo aza ny saran'izay. Misy ihany koa anefa ireo fikambana izay manatanteraka asoavana faobe maimaim-poana. Fomba malagasy ary misy tombony ho an'ny fahasalamana ny asoavan-jazalahy. Zava-dehibe anefa ny fanatonana mpitsabo amin'ny fanatanterahana ity fomba ity. Tena mila mitandrina tokoa satria hitantsika fa fandraindray misy ny aretina mpahazo isan'izany ohatra raha hoe andeha hoe tsy amin'ny toeram-pitsaboana le izy dia eo le fahadiovana ohatra le loto zany satria amin'izao fotoana tsika mahaiara malala fa betsaka ny aretina isan'izany ny VIH/SIDA dia mila mitandrina tsara zany zay ny tanana ny renim-pianakaviana ny raim-pianakaviana ny isa-tokantrano mba hanantona tompo-pahasalamana rehefa misy zavatra atao indrindra fa ny asoavan'ny zaza ohatra zao. Efa resy lahatra ny amin'izay fanatonana mpitsabo izay ny ankamaroany ireo tokantrano malagasy. Bahita tonga dia vita tsara moa tsy mampitepitepy. Manodidina ny 5 alina ariary nefa ny fanaovana asoavan-jazalahy iray amin'izao fotoana izao. Sara n'izay somary mavesatra ihany ho an'ireo fianakaviana saika manatona ireny hetsika famoranana faobe ireny araka izany izy ireo. Tena be le vola aloha nefa ny teny efa sahirana dia fa be manao ety dia mahafinaritra ohatra mora moa izy koa tsy mba misy vola. Iray amin'ireo nikarakara famoranana faobe androany sy ny association miary sy ny groupe Gaston izay nanatanteraka izany sy tetsy amin'ny Braopokotany Ambohimena Sud. Izy tsy vaovao aminay izy ity fa 5 taona zay ny renanay dia tsy maintsy manao mihitsy satria hitany hoe misahirana ilay vahoaka ary tsy zakany le izy dia miezaka izay manampy ny vahoaka eto amin'ny vakanakaratra amin'ny asa rehetra izay vitany izay azonay atao sy izay mety ho vitanay. Zazalahy kely mahery ny 20 avy amin'ireo fokotany maro eto Antsirabe no vita soavana tetsy Ambohimena. Mbola itoy eny amin'ny SOS village d'enfants ivohitra ity hetsika tanterahan'ny association miary sy ny groupe Gaston ity raha ampitso. Arak'izay vohitsika izay dia tany amin'ny faritra Vakinakaratra izay ako ny famorana faobe no hitantsika teo izay fa raha ny teto Antananarivo manokana no iverenana kely ao aorian'ny fety tahaka izao dia nanatanteraka fanadiovana ny tanàna Antananarivo androany. Betsaka kokoa ny fako tamin'ity indray mitoraka ity raha oharina tamin'ny taondasa hoy ny fanambaran'ireo tompona andraikitra na feno fiarabe 4 izay mahazaka fako 4 taona eo mantsy izany ny teny Analakely sy ny manodidina no toerana be fako indrindra ho an'ny teto amin'ny komina Antananarivo renivohitra. Fa ao anatin'izay fankalazana ny fetim-pirenena izay asaramanitra no sady iray volany ankizy dia nizara fanampiana ho an'ireo sahirana teny Ambatobe ity fikambanana ity. Fikambanana izay misy ny sampana sosialy fanantenana avy eo anivon'ny fikambanana Fafi 5 tarihan'ny solombam-bahoaka Naivo Raolidina mivady izy ireo izay nandeha nitety ireo fokotany maromaro teo anivon'ny boriboritany fahadimy.
tsy adino ireo sahirana teny amboribory-tany fahadimy ny sampana sosialy fanantenana fafisanky izay tarindra matoa antry ny ala Raoldinina vadiny solombavam-bahoaka Naivo Raoldinina nanolotra body fotsy ho andreo zokiolona ary kojakoja fampiasa andavanandro niaraka tamin'ny arendrina sy vatomamy ho an'ireo ankizy izy ireo ary isan'ny sitraka izany ny fokontany Ambatobe ankerana sy ireo fokontany hafa izay niteteziny ary ireo ankizy tsotra teny an-dalana izay nolalovana atao anatin'ny boribory-tany fahadimy. Ankoatran'izay dia misy bassin koa aty ambadikaty izay hojidiana ihany koa satria misy pikarama ihany koa ao dia tolorana son dia koveta dia savony ary arendrina vita malagasy toy izao ihany koa satria asaramanitra moa ny andro. Etsika efa fanao ny fikambana isan-taona isaky ny fetim-pirenena sy ny asaramanitra ary ny fetin'ny ankizy izao mba hiarahan'ireo sahirana mifaly sy mifety ho tahaka ireo olon-drehetra manan-katao. Nanamafy ny filohan'ny sampana sosialy fanantenana fafisanky antry ny ala Raoldina fahitoy hatrany ny fanampian'ny fikambanan'ireo olona sahirana eny amin'ny boribory-tany fahadimy. Ary koa satria rehefa volan'ny ankizy koa izao dia hiezaka ihany koa izay hitondra fanampiana ho an'ny ankizy eny an-dalana rehetra eny amin'ny arendrina sy labozia ary vatomamy ho azy ireny ety amin'ny faritra fahadimy ety. Ny anay moa zany dia toy ny tantely tababata ihany ka ny fo manolotra no mameno azy miaro sy manaso ny vahoaka izay no filamatry ny fikambanana ary ny hoe aza manao kely tsy mba mamindro ka amin'ny alalan'ny kabary arahanasa no ahitana vokatra izay ihany koa no anatanteran'izy ireo izany. Nanamarika ny filohan'ny fikambanana fafisanky dia nisy olombam-bahoaka Naivo Raoldinina fa ny sabotsy izao no famaranana ny iray volan'ny fanandratana ny teny malagasy ary mbola isy ny hetsika ho an'ny sampana kolotsaina fimpidimy fafisanky eny amin'ny vila antry ny ala Ankadindramamy. Izay ny vaovao raha ny teto antoerana izay tsy aivina ihany fa mahakasika indrindra ny fitokonan'ireo taxi be teto Andrenivohitra no tena nibahana mahakasika izay indrindra dia tsara ny manamarika fa miverina miasa ara-dalàna avokoa ireo taxi be ireo rampitso manamafy fa tsy mikasa ny ampiakatra ny saran-dalàna ihany koa ny filohalefitry ny UCTU ny fanampian'izy ireo hatrany no angatahany raha ny fanazavana azo. Fa inona antsika miampita amin'ireo vaovao any ivelany. Nahazo alalana hiditra amin'ny sisy-dranomasiny Malta ihany ilay sambo lehiben'ny fikambanana mpanao asa soa ao Allemagne ny Lifeline izy izay mitondra mpitsopinenana mahery ny 36 dimy andro ny janonana 30 metatra miala ny sisy-dranomasiny Malta ity sambo lehibe ity atao reny fametrahana fepetra maromaro ary dia firenena Europeana enina no fantatra fa itsinjara ny fandraisana ireo mpitsopinenana ireo. La fin du calvaire pour les 233. Nambarany Prime Ministre Malte fa ho afaka hiditra ao amin'ny seranan-tsambo ao Malta ny Lifeline androany. Ho raisireo firenena mpikambam-vondrona Europeana an-tanana ny momba ireo mpitsopinenana mahery ny 200 nentiny. Isareo iandraikitra izany Malta, Italie, Espagne, Portugal sy France. Nous avons depuis plusieurs jours travaillé à une solution de nandritry ny andro maromaro zao no efa nisy fikaonandona ataon'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny vondrona Europeana. Dia isaotra ny fandraisana ndraikitry ny Prime Ministre Malte ny tenako. Izy no isan'ny tarika ny fanehoana firaisan-kina nandray anjara tamin'izany Frantsa. Amafisiko eto araka izany fa handray ireo mpandeha ao anatin'ny Lifeline i Frantsa raha vantany vao miditra ny seranan-tsambo Europeana izy ireo. Des personnes Ny vatoraka izany ihany koa ny olandreo mpitsopinenana 9 sy 10 tao anatin'ilay container Maersk. Afaka niditra tao Sicile ireo mpandeha tao anatiny rehefa nankato avy ny fitondram-panjakana Italiana ny fahatongavany izay tsy niambahamba tamin'ny fandraisana azy ireo ny alatsinainy lasa teo. Nataonay izany satria manana fo miantra izahay tsy tahaka ny Macron fa tsy mahazo mandeha amin'ny faridranomasina intsony kosa nefa ireo sambo an'ny fikambanana na mpampiasa vola avy any amin'ny firenenkafa raha tsy misy alalana mialoha. Zava-baovao tamin'ireo mpanara-baovao ny niovan'ny filoha Frantsay hevitra mikasika ny fandraisan'ireo mpitsopinena tao anatin'ny Lifeline no marina nandritra ny filazana ny fanapa-kevitry Frantsa fa tsy ho mandrakizay ny famondrana fo an'ireo fikambanana mandefa mpitsopinenana.
fa heritaona sy tapany taty aoriana dia nankatoavin'ny fitsarana an-tampony amerikana ny didim-panjakana mandrara ny fidiran'ireo mpitsompinenana ao Etazonia, didim-panjakana izay mahakasika indrindra ny tsy fahafahan'ireo firenena enina miditra ao Etazonia. Mpitsompinenana manodidina ny 50 amin'ny tapitrisa eo avy any Yemen, Syrie, Libye, Iran, Somalia sy Korea Avaratra araka izany no tsy ho afaka andingana intsony ny sistany amerikana. Avy hatrany dia naneo ny tsy fankasitrany ity didim-pitsarana ity ireo mpanao fihetsiketsehana manohana ny fandraisan'ireo mpitsompinenana ao Etazonia. Tsy mila fandrarahana, tsy mila rindrina, izay no isan'ny fitakiana nataon'izy ireo nanoloana ny fitsarana avy tao Washington DC. Na inona didina avoaka ny fitsarana nefa nanapa-kevitra ny irahina ny vahoaka Amerikana. Hiasa mafy izahay ioarany ity politika ity. Ny tena nampalahelo dia tsy niraisin'ny fitsarana akory ireo teny nataon'i Donald Trump nandritra ny fampielezan-keviny feno fanavakavahana sy fanoliana antokom-pinoana nefa ireo. Nambaran'ny fitsarana fa ampy ny fanohanan-kevitra nataon'ny fitondram-panjakana tarihan'i Donald Trump izay nametraka ho fahindohan-draharaha ny fanomezan-danja ny fiarovana ny firenena Amerikana. Voarakitra ao anatin'izay didim-panjakana nankatoavin'ny fitsarana an-tampony Amerikana izay ny tsy fahafahan'ireo teratany avy amina firenena maromaro miditra ao Etazonia intsony, firenena ahitana ny Yemen, Syrie, Libye, Iran, Somalia sy Korea Avaratra. Fandresena lehibe izany ho an'ny filoha Amerikana. Ny zavatra tadiavinay amin'ny maha-republikana dia sisy tany matanjaka tsy seloka. Zavatra eritreretin'ireo demokraty atao kosa nefa dia nokatra ireo sisy tany ampiditra herisetra goavana, ampiverina indray ny MS-13 sy ny maro hafa. Tsy mila izany ato anatin'ny fireneny i Etazonia. Izay ny tapany voalohany tamin'ny logité androany, ireto indray ny lohateny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Raim-pianakaviana iray mpanao hira gasy ao anatin'ny tarika Ranilson Besigara zanany indray no izarantsika ny mombamomba azy androany ao anatin'ny portrait. Ao anatin'ny hoianao ahoana natonga ilay fitenenana hoe midozy rehefa mifoka sigara, izay no nanontaniany ireo sendra ny fandraisam-pitenenany logité. Lehilahy antsoina hoe Javier teratany Meksikana ry mpanohana mahafatrapon'ny ekipa Meksikana tsy navelan'ny vady mijery mondial tany Rosia, nanan-kevitra dia mitondra ny sariny tany Rosia sy ireo toerana rehetra nalehan'izy ireo ny namana mba ho mariky ny maha eo hatrany any Javier na dia tsy afaka nakany Rosia aza. Anatin'ny tapany faharoa no ahitanao ireny zanam-pandarana rehetra ireny mbola misy ihany koa ny miteniteny foana andraisantsika ny Francis izay iaranolotra amin'ny rijatahina eto. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-piona aminao mpijery indray ho arantsika aloha ireto dokam-barotra ireto.